Dia mbola falta foana amintsika indray, manaraka sy manjoy ny tv.com, le Pierre et la Voix de Madagascar. Fokotana enona hitrany matetika ny fokotany ato madinika, 3G angara. Ny akamaroany ny tranonao mantsy dia trano azo avokoa. Ankoatr'izay, dia faritra tena sahirana tokoa ity fokotany 3G angara ato madinika ity rehefa fahavaratra, satria dia debitra ny tanteraka dia ity tamin'ny fandalovan'ny siklona herina ho iny. Trabona misy 100 mahery moa ny tetỳ amin'ny fokotany mandritr'izany siklona ireny. Tao anatin'izany dia tsy nitazapotsiny ny fanjakana fa nanolotra fanampiana azy ireo. Tonga nanatitra tetỳ ihany koa ireo mpiara-miombon'antoka toa ny fidy na fonds d'intervention pour le développement. Ankoatra ny mahafaritra iva ny fokotany ato madinika 3G angara moa dia malaza amin'ny asa fanendahana ihany koa ety amin'ny mahatoerana efa misyvezen'ny mpandeha noho ny fisian'ny gara rotiera ety. Manentana moa ny lehibe ny fokotany ato madinika 3G angara fa tsy natao ampitahorana olona izany satria efa misy ny fametrahana andimasom-pokon'olona andro aman'alina sy ny mpitandron'ny filaminana eny an-toerana. Ia, miarabanao tompoko président fokotanina atao madinika dia misaotra betsaka nanaiky andray anay. Fanontaniako voalohany afaka mba présentenao kely ve hoe ahoana ohatrany ahoana ny fokotanina atao madinika, firifiry hoe nisan'ny mponina eo aminy? Any tomatinika misy anah moa zany tomatinika misy maromaro fampimaro tomatinika misy anah dia tomatinika toazinaratra famaritana ny fokotaninay a manana sekteur anakidimy zay zay midikasikasikay a arak'izay fitafisianany zay a dia maromaro ihany koa lepononkanay tsy haiko akandro na izy aloha zavatra faratasy fa maro arak'izay matitapasika ny fokotanina zay. Zavatra tena mihatra ety aminay ety a tsy ataontsika hoe matetika kosa aloha fa vaomanove faloha misy aitrano foana mahazo mahefa mahalakalana izy zao satria efa misy fanjakanana natao manatonna mazavesaka aitrano zay mampeo fanaovatrano aitaotrano rehefa manentanina zany hoe ataotrano tokony trano fa misy any nanyetserotsekaneny mbola mahavita an'ilay trano hazo zay mahatonga an'ilay fireta ary fireta namotry tena hoe anona fa ao le samy manany sai ny olombelona mety zavatra na tena mitarefana fa tsy hoe zay ny mpandrehatra zany toazakaro fa dia zay hoe samy tokantrano famanana ay samy manana natao zay mahatonga an'ilay faharetany fireta amin'izay. Amin'ny lafin'ilay koa eo amin'ny resaka amin'ny fokotany ety ambany toerananay dia rehefa avy nyorana somary misy rano any na orana fotony orana tsotra oram-pahavalana aho dia efa misy afahany amin'ny fokony olona efa tratany fokotrano ny antony a ray zany eto amin'izay ohatsy dia misy an'izay fa hatrany manaovany fanjakana le cetroa dia io cetroa io efa elaela tsy misy ragazy efa lasa mitovy lasa ambony tanàna anay zany fa zay mahatonga anany teny hoe naorana fahavaratra ary dia akatra lay rano satria le rano avany amin'ny cetroa lasa miverina makatiatanana anay rehefa misintona zany io cetroa io dia misintona dia mampitanàna. Inona moa le hoe cetroa afaka zavatrakanarina nogoverin'ny fanjakana izao zany mifandray amin'ny kanarina ndeha tany ohatrany hoe fanariana mavesatra anyndeha tany mba hamaivamaivana ny fandehany andeha tany a dia namorona amin'le cetroa izy dia viana amin'le cetroa zay nanaovany fanjakana amin'le cetroa. Nandritra ny cyclone ianao reny zany zao tena tratran'izay olana dipotra amin'izay ny fokotany 3G angara tena tratra nytanteraka mihitsy zay nanana tragona 283 menazy zay nanana 682 personne fa tsy mitao anaty sito moa zany misy koa le olona tsy manolo sy nanana site de versement zay tao aminay bebe nahitanay olona 146 ale kotsay zany de de koa le hoe fiarovana le fanaraka de misy tsy nety miarafana zao ny fanaroa miafiaro tao rehefa azo ekina zany de nanao hoana ny fanampianany fitondram-panjakana ny fokotany tamin'izay fotoana izay nanao nanao ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny blaise tamin'ny croix-rouge io mbola hitanao mandrapandroany zany zay zao amin'ny fidy fidy ndray tonga eto aminay io dia mbola manana koa zay a amin'ny sio
Amin'izao fotoana izao misy zavatra hitantsika eto hoe misy sekaliana, inona izany izao zavatra misy amin'izao fotoana izao eto amin'ny fokontany? Nanadio izany zareo zao? De izy akaina ny financena izy io amin'izao? Fantaniko farany président, matetika le ty amin'ny carrotiera ohatran'izao somary masitsika resaka insécurité na tsy fandriam-pahalemana, ahoana fahitany président zay zao? Misy dia misy tokoa, sécurité mahatanjona azy, zany sy eto mahafitahorana olona fa hoe aza makaty aminy aty fa efa manao sarazany zay tokontany loto tamin'ny fanila manko zay ao samy tokony ty araky ity, samy mampiasa ny maso tokony ao, samy manao sarafany. Sao de betsaka indrindra tompoko na ny kovalininay, mankasitraka tompoko.